Taorinan'ny faharesena ho maliny dia samy naneho ny heviny ny mpanazatra ny LGK Plus Augusta Rossi, Coach Yvan Mpanampy azy ary ny kapiteny. Samy notovizan'izy ireo hevitra fa misy lesoka matory resy. Eo aloha dia ny enjeu be dia ave anao amin'ny Afrika Atsimo sy hoe hiditra amin'ny dia iny vaovao ara-panatanjahantena iny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity androany ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.